Anjara. Diam-peno ny anoky ny nofy. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Arivony, Domoina fitiavana, Sarobidy Stella, niaraka tamin'i Ila sy Ramose Tatanta. Nandray feo, Joela Rabearitsimo, tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Andro fahadimy sady farany. Fa ahoana bainina a? Inona no tena mahazo an'lah ty fa toa lasa tsy dia be resaka toy ny taloha intsony lah? Tsy misy lesy e! Mba te hifantoka fotsiny aho fa efa akaiky ny examen tsy. Na zany aza hum tsy toy ny ohatran'ny taloha mihitsy elah. Lazao moa lesy ry akama raha misy blem. Zay nge ty vonona ny hanampy an'lah. Hita hoa lesiko. Nanjary lasa varimbariana sy lasalasa saina lava izany foana ialahy tato ho ato. Naman'lah ange lesy izay e! Tsy tokony hisy mampihafahafa an'lah raha misy ny olana. Ok ry reto a! Tena tsy misy marina e! Aleo aloha hivoaka haka rivotra kely e! Oadray! Fa inona ary no tena mahazo an'ilay bandy iny e? Andraso vetivety keo nge chérie fa tena tsy milamina mihitsy izy iny ngamba ka. Raitra a! Fa inona no tena mampitokatokana kely an'lah ohatran'io e? Raitra a! Manan'olana elah e? Eo mba teneno amiko lesy a! Afaka mifanampy amin'lah nge za e! Tsy hery mialy a! Aleoko koboniko samirery raha sitrakao. Aa raitra a! Tsy avelako elah raha tsy milaza izany androany. Efa hoe tsy misy hoa. Aa! Lazao fotsiny. Ary aza miondrikondrika ohatran'io moa fa mba jereo ahy e! Tsy ry Mialy a! Avelao ihany aho amin'izao. Dry! Toa mitomany elah. Raitra mba lazao moa e! Azafady akia, tsy tanako intsony. Mba tsapanao moa ry Mialy e! Inona lesy? Mialy a! Tsy mety intsony. Diso fiatefa ry Mialy a! Eo, mangina. Dia tsy azoko mihitsy fa hazavao aloha. Ary etsy ho fafako aloha ny ranomason'ny lahy e. Mialy a! Ahoana? Meloka eo anatrehanao aho. Meloka eo anatrehan'i Nicolas koa. Meloka? Meloka satria naninona? Nandika ny didy folo aho dia ny fitsiriritana fananan'olona izany. Raitra a! Eo moa mba hazavao tsara e! Tena tsy misy azoko ange izay lazain'lah e! Miala, aorianan'ny nilazako an'ity teny ity dia miangavy anao aho tsy hilaza amin'iza n'iza an'izay zavatra mitranga eto. Eny ary e! Mialy, nitia anao nangina, saingy indrisy fa efa an'olon-kafa ianao. Kanefa efa niredareda tato am-poko ny fitiavana anao. Miala tsiny Mialy a. Raitra? Tsy nampoiziko. Tena tsy nampoiziko. Mampalahelo ahy elah kanefa tsy hitako intsony ange izay hatao an'lah e. Mifona lesy Raitra a. Tena tsisy azoko atao intsony. Raha mety aminà dia aleo hijanona amin'ny maha mpinamana tsotra antsika ihany isika. Kony a! Eny Mialy a! Tsy haiko ny kobonina intsony ny tato anatiko dia tsy maintsy navoakako. Izay ihany ny resako dia alao veloma anao. Mandra-peo ny Mialy. Ah, raitra! Raitra! Andraso aloha e! Tsy miherika intsony izy fa lasa iny. Hay ve lesy ka misy an'izany e! Tena tsy nampoiziko ry raitra. Fa sao dia mba efa ho lasa adala aloha ianao ity ry raitra ny hoe tsy hianatra intsony a! An? Tsy hianatra dia hanao ben'ny tanana fotsiny ato izany? Neny a! Inona? Miala tsiny fa tena tsy mazoto intsony aho e! Inona ny antony nefa e? Sa mbola misy ifandraisana tamin'ilay resaka iny ihany? Aa Neny a! Tsy mazoto intsony fotsiny aho. Aleo aho hitady asa amin'izay e! Hein! Misy antony goavana ao matoa ianao hanana an'izany fanapahan-kevitra izany. Haiko anefa mbola ilay resaka tamin'iny ihany no nahatonga an'izany e! Bandy be io ve ianao dia manana fisainana malemilemy ohatr'izany? Aa ry Neny ka! Avelao mihitsy aloha aho handinika re reto. Handinika an'izay tokony ataoko aho. Ka tsotra ihany koa ny teniko aminao, tsy maintsy mianatra ianao fantatro. Izay fotsiny. Izay fa lasa aho. Humm. Maninona tokoa moa no manao fisainana malemilemy kanefa ny lehilahy ihany no tiany e? Vao 21 taona monja dia efa manary toky sahady. Mbola aiza ity fiainako? Indray mandeha ny manta vary ve ry leity dia andevo tsotry be a? Toa mahatsiaro menatra ihany aho manoloana an'izao zavatra izao ka. Izay resa-pitiavana ve ny hamoizako ny fianarako sy ny hoaviko? Hum, lehilahy ka! Ary mila manana saina matanjaka. Tsy very mandeha izany rangaha a! Manomboka izao dia hovaiko ny fomba fisainako. Tsy halemilemy intsony aho fa hatanjan-tsaina amin'izay manomboka eto. Oay! Raitra io tazako mipetraka eo amin'ny seza io. Andraso aloha hoe hanatonako. Bonjour Raitra. Nicky, bonjour ndry. Vaovao? Hum, omaly tsy miova ihany letsy a. Afaka mipetraka eto akaikin'ilay eto ve aho? Ah, tsy maninona ka. Eo mipetraha, ao fa hikisaka. Misaotra. Ary naninona hoa elah no tsy tonga nianatra omaly e? Nanavy kely akia dia naleoko mihitsy aloha nijanona. Dia efa salama tsara izany izao? Ee, efa azo lazaina aloha e. Tsara lesy izany an. Fa hono hoa, manao inona lah avy eo? Efa hody aho izao ka, tsy misy atao intsony. Maninona izany tsika sy elah raha mba miaraka kely izao raha mba mety? Fa hiaraka ho aiza akia? Mba mandehandeha fotsiny ka. Izany izao mba tiako raha hoe mety amin'lah. Izany ve hozy ndry? Hum. Eny ary e, tsy maninona. Sady mba ilaiko koa izao izany a. Hay, misaotra betsaka letsy a. Eo aloha amboarina kely ny vozon'akanjon'lah fa misy tsy mety. Hay, eo ary e. Zay. Fa efa tokony haka mpikarakara amin'izay elah a. Ezy, iza ary amin-dry no alaiko eo e? Sa mety raha ndry no alaiko? Aha, fa maninona moa? Hum, hum, mba vazivazy akia izany a! Oay, toa raisin'ny raitra ny tanako sady safosafoina. Midobodoboka mafy izany foko izany. Malefaka ery akia izany felatanandry izany. Angaha tsy mba manao raharaha mihitsy e! Ohatra e! Eo! Ary toa variana be ry Tony e! An! An! Ahoana hozy ialahy teo? Tsy azoko mihitsy koa ry izany an! Eo dia variana tampoka eo! Ary tsara kosa ity peratra amin'ny ratsan-tanan-dry ity an! Avy aiza izao ity? Ishi, ialahy koa izany. Peratra novidiako ihany ity ka! Iza moa mba hanolotra peratra ho anà eo e? Ny olon-tian-dry ohatra ko! Efa hoe izaho aho tsy manana an'izany. Hay tokoa moa! Fa andao amin'izay andeha tsika fa variana fotsiny eto e! Ie, ndao ary e! Dia aiza anefa isika no handehandeha? Aleo mba iny amin'ilay zaridaina nalehantsika iny ihany e! Iny mba tsara sady mangingina. Ok ary e, raikitra izany. Mbola lavitra izany lalako izany ary aleo aloha tohanana bisikileta. Eo lesy mipetraka, eto tsy dia misy olona. Mety eto ka, sady mba malomaloka. Uhum. Otry, fa tsy Mialy sy Nicolas ve retsy mipetrapetraka amin'ny seza vato retsy? Variana misangy ery reto izy dia tsy mahita anay akory. Sh! Tsara koa izany e! Sady tsy te ho hitany koa aho fa menatra. Toa lasa saina be elah. Uhum. Io lesy a! Reto misy zavatra hohanina kely novimbiniko tato anaty kitapo tato. Oay! Misaotra akia! Ndry ity dia misahirana mihitsy a! Ao tsy maninona ka. Fa raitra ô! Ahoana akia? Tsapako tena lasa niova be hoa elah tato ho ato e! Uhum. Lasa varimbariana sy lasa saina be izany. Na elah aza lasa nihena kely mihitsy. Iza koa e? Hum. Mbola tsy afaka ao am-pon'lah ihany angaha ny fitiavana an'i Mialy? Dia izay no mahatonga an'lah ohatran'izao? Hum. Tsy haiko intsony akia. Tiako raha formateko ny ato an-tsaiko sy ny ato am-poko hanadinoana ny fisiany. Efa miezaka isan'andro aho manao an'izany fa toa tsy tandrotandroko indraindray ko. Mila miezaka be foana fotsiny elah e! Hadino ho azy eo ihany io rehefa tsy esahin'lah saina be intsony. Raitra! Raitra! Ho avy anie ny ah! Avia aloha ianao hirahana miantsena. Eh, ka ahoana izay neny? Inona ilay ampanirahanao ahy? Ndana aloha ianao hividy vary dimy kilao eny amin'ny Ravoay Epicerie fa lany ny ato e! Hay! Iny ny vola dia tandremo indray tsy ho very a! Ary aza milona be any ianao fa za maka hikarakara. Eny re ry neny a! Tsy ela aho dia navy. Ary aleo mandeha malaky fa maika hiverina hitsotsotra ka. Sabotsy koa ny andro dia tsy mianatra aloha. Raitra? Mody tsy mahita an. Ah, hay ve ndry ihany e? Ie. Tsy izany fa maika hiantsena aho dia tsy nahita an-dry fa tsy hoe mody fanina akory na hoe mody tsy mahita e. Gaga aho manko ko. Sao mba hiaraka ihany fa za koa nge ndeha hiantsena e. Raha raha tsy mampaninona moa ko. Andao fa tsy maninona e. Io indray elah sy ny fahasarotan-kenatr'elah an. Sady aza miondrikondrika be ohatran'io aho rehefa miresaka amiko. Aiza koa? Fa zao lesy raitra a. Ahoana? Hiresaka kely momba an'ilay resaka niresahan'lah tamin'iny aho. Tena mbola miala tsiny lesy a. Tsy hoe tsy tia an'lah lesy aho akory fa efa nisy niaraka tamiko dia tsisy afaka nataoko intsony a. Mino aho fa mbola hisy tovovavy tia an'lah be mihoatra amiko any. Aza manary toky izany. Eh, eny akia. Tsisy tsiny ndry izany fa sendra fitia diso fiatefa iny e. Fitia kitaitaitra fotsiny koa angamba. Eny e, tsy maninona akory ka. Vonona hitazona anao ho namako foana aho. Misaotra lesy a. Ary aleo mijanona ho mpinamana ihany. Ary avelao amin'izay izany resaka izany ho any ka. Efa tantara taloha izany. Marina mihitsy lesy izany a. Aleo ovaina fiainana vaovao indray. Marina izany. Ohatra sady ohatran'i Nicolas ity tany manatona antsika ity a. Salama ry zoro kely a. Hay koa raitra niaraka taminao taty e. Bonjour lesy malala a. Salut. Tsy izany fa sendra tafiara-dalana fotsiny izay ka. Manahoana lesy ra Nicolas? Ah, salama. Ah, ary avelako angamba aloha nareo fa hivily aty ny lalako a. Ah, ndao lesy dia mazotoa. Zareo kely koa mbola hiaraka hiantsena kely any e. Hum. Ok lesy a, mazotoa elah. Misaotra. Nareo roa koa toraka izany e. Sur e. Allô? Fa aiza ihany ndry ry Nicky a? Efa miandry an-dry eto nge za e! Efa akaiky letsy a! Za aza efa tia pity tiako. Ka malaky ary e! Eny e, efa mepity aho ah! Oadray! Hay efa iny mivekiveky miampita ny arabe iny kay izy ko! Ha izy aloha tena lafatra e! Tena kanto! Ary tsy nampoiziko ho tena tsara tarehy ohatran'izao ty Nicky ty a! Sady tsara bika ihany koa! Naninona ary no tsy hitako izao taloha e? Sa mbola jamba taminy ihany ny masoko? Bonjour elah! Azafady lesy fa tara kely ah! Humm, nga vitan'ny tara kely fa tara be mihitsy e! Efa adiny firy aho no niandry an-dry teto izao dia izao ndry vao tonga. Tena désolé lesy fa tsy fananiko ange e! Ary aza atao tsony amin'ny manaraka e! Eny letsy ah! Ao fa tsy ataoko tsony. Zay mihitsy. Ary mba mitsiky kely amin'izay aloha fa tsy tezitra be ohatran'io e! Oadray! Za koa ohatran'ny mitapy. Fa maninona moa aho no mitezitra amin'i Nicky? Manoatra no ireny olon-tiako ireny izy no bedeziko eto ka. Azafady akia ry Nicky a! Za koa ohatry ny adala mibedy an-dry eto. Tsara koa aza ange mba misy mibedy amin'ny tsy mety ataoko e! Mba misy antsiko tena amin'ny manaraka. Marina tokoa aloha izany e! Fa aleo aloha mipetraka eto angamba tsika fa eto no tsara a! Hum, eo ary e! Aleo eto raha eto no tian'lah. Fa hay ve ndry ity ka tena lafatra be ohatran'izao ry Nicky a! Tena tsy nampoiziko fa hay tena ao amin-dry daholo ny hatsarana rehetra no mitoetra. Aza dia be lazao eo ry raitra a! Marina izany ko! Izaho koa ve elah vao mahatsikaritra an'izany nefa efa ela ihany izay nifankafantarantsika izay. Efa ela ihany tokoa aloha e! Fa zao vao mahatafateny an'izany ny vavako ko! Jereo nge fa tena tsara be ny mahita an-dry ao anatin'ilay solomaso anaovan-dry e! Ilay robe anaovan-dry koa tena tsara amin'ilay bikan-dry mihitsy. Mba aoka re izay ity fandokafan'ny lahana ity e! Manjary lasa menatra be aho. Ka tsara ko! Oay! Raisin'ny raitra moramora ny. tanako dia mibanjina amin'ny fijery malefaka izy. Izany indray fa tena tsapako midobodoboka be ny foko. Nikia. An? Tsaroako ilay tian-dry tamiko hoe za dia toy ny maka raozy anatin'ny hantsana. Raha maka an'izany aho nefa mety hanaraka hatramin'ny aiko ka ho herim-po very maina fotsiny ny ahy. Mbola tsy te ho faty ary Nicky a! Izany ve lesy? Ie. Marina izany ka! Dia mbola tadidiko koa ny tenin-dry hoe aorianako ao mbola misy raozy maro maniry kanefa tsy hitako fa mbola variana nifantoka loatra tamin'ilay raozy tany anaty hantsana aho. Ankehitriny aho vonona hijery ny ao aorianako ao fa tsy ho jambena hifantoka hijery ny raozy any am-para lalina any. Efa mahiratra ny masoko ankehitriny. Nicky ô! Ahoana lesy? Manaiky ve ianao raha hamonjy ahy tsy hilatsaka any anaty hantsana? Manaiky hanokatra indray an'ilay masoko efa jamba ve ianao? Raitra a! Tena tsy azoko mihitsy ny tianao ambara. Nicky a! Efa ela izay niarahantsika namana izay. Toa nahafinaritra ahy ny fifaliana natolotrao ahy hatramin'izay. Ianao no nanafaka ahy tao anatin'ny famoizam-po. Izany rehetra izany dia nahateraka tsikelikely sy nampiova ny foko ho lasa tia anao ry Nicky a. Tsoriko ny marina fa tia anao aho ry Nicky. Aa. Izany e. Raitra. Tia anah hoe ianao? Eny Nicky a. Tiako ianao. Tsy nampoiziko ry Raitra a! Hay ve tia ahy ianao e? Tiako tokoa ianao. Tsy sangisangy akia ny nilazako an'izany fa tena vokatry ny foko a! Raitra a! Ahoana izay rano? Tsy hitako izay havaly fa ohatry ny hiankina loatra aho. Midobodoboka be izany foko izany. Henoy izany fitempon'ny fonao izany e! Dia fantaro tsara izay lazainy hoe misy fitiavana ahy ve ao aminy? Dia rehefa renao izay lazainy dia lazao amiko fa vonona hihaino anao aho. Raitra a! Ie, mihaino anao aho. Tsy haiko. Toa reko miteny izany izy hoe tia anao koa. Hum. Efa ela izy no nisokatra ho anao. Efa ela izy no niandry fa tsy tsapanao mihitsy. Izany hoe. Izany hoe tia anao koa ary Raitra. Izany ve akia? Tena faly ary Nicky a! Hay ve ndry mba tia ahy e? Misaotra malala. Ie, efa ela tokoa ary havako no tia anao a. Izany. Saingy mbola jambena tamin'ny ala ianao dia tsy nahita ny fitiavako mihitsy. Nicky a! Efa lasanao ny foko ankehitriny. Ianao no nampianatra ahy tsy hilingilingy any amin'ny zava-mahafaty. Navotanao ity foko efa nilavo lefona. Tia fa vonona hanaja anao ry tiako a! Misaotra raitra a! Tanteraka ihany koa izany ny nofinofiko hatramin'izay. Mahagaga tokoa ny fitondran'Andriamanitra a! Tsy tsika marina ny mpandahatra ny zavatra rehetra. Eny lesiko. Mahagaga ny fitondrany. Satria elah no nisafidy ahy fa tsy olon-kafa. Maninona tokoa ara ny tsy olon-kafa no nisafidy ahy fa elah e! Dia asa akia ko! Satria izay no lahatr'ilay ao ambony e! Tsy nataon'olon-kafa no nisafidy an-dry fa za. Tiany mantsy raha mba indry ilay anjarako fa tsy olon-kafa toa an'i Mialy ko! Izay tokoa letsy a! Mbola averiko amin'lah ihany fa tsy voatery ho araka izay tian'lah sy mamin'ny fon'lah no hiara-dalana amin'lah mandrakizay e! Fa mety olona tsy ampoizin'lah mihitsy. Iza amintsika sy elah izao no nanam-po hoe ho tafiaraka isika? Eny ho'a akia ko! Zay le lahatra e! Zay koa le safidy tsinona ko! Dia mino aho fa enao no anjarako. Fa inona tokoa zany no tena izy e? Tsy haiko akia. Anjara sa lahatra sa safidy? Izy telo ireo akia no mamaritra ny atao hoe fitiavana, anjara, lahatra ary safidy. Eny akia.